Hotontsaina ny 30 aogositra hatramin'ny 4 septambra izao any Andranomalilatra Antsirabe ny andian'ny fahafolo amin'ny andro eratany ho an'ny tanorana GMJ Mada. Maro ireo fotodrafitrasana ankinina tamin'ny fiadidiana ny faritra vakina karatra mba hatombana ny hetsika, hidina hifotony lehiben'ny faritra omaly ny jera akaiky ny fizotran'ny asa. Tanora manodidina ny 5 sy 4 lava amin'ny lafaly nosy no andrasana amin'ny andian'ny fahafolo amin'ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny tanora eto Madagasikara, izay hotontsaina ny Antsaha tanteraka kommune Andranomanelatra Antsirabe ny 30 aogositra ka hatramin'ny 4 septambra ho avy izao. Araka ny toromarika nataon'ny filoham-pirenena dia maro ny fotodrafitrasa atsangana andraisana izany hetsika lehibe izany. Anisan'izany ny fanamboarana lalana amin'ireo 7 kilometatra mahery ary 28 metatra amin'ireo dia ho atao rarivato izay miainga eo amin'ny lalam-pirenena fahafito. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fanomanana ny toerana andraisana ny podium ka ny faritra vakina karatra no natanteraka izany. Ankoatr'ireo dia misy ihany koa ny famatsiana rano fisotro madio sy fampidirana ny herinaratra eny an-toerana efa nandray ny andraiky ny taleparitry ny rano fahadiovana sy fidiovana ary ny tale isamparitry ny jirama. Tonga nitsidika ny fizotron'ny asa ny governoran'ny faritra vakina karatra Vivat Rakotova Omaly niaraka tamin'ny italian kabinetra ny faritra vakina karatra sy ireo tompony raikitra ny antoerana. Efa mipetrapetraka avokoa ireo asa tsy maintsy atao araka nambaran'ny governoran'ny faritra vakina karatra ary ovita ny asa tapabolana melohan'ny hetsika. Izay sendra ny fampalalam-bavontsika tamin'ny tsy ariva ity hisao anatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsepasapitina anao ny taovoliky sy ny tarehako androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.